Ni tsisy ny finiavana avy any amin'ny fanjakana no mbola mampisy ny fanondranana sy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo andramena amin'ny faritra maro eto Madagasikara hoy ny komite misahana ny fanohanana ireo valan'ny zavaboary na ny kozab ao maro antsetra androany. Mitaky ny amerany fanjakana dato mazava amin'ny fametrahana ny rafitry ny mpanohitra ny vondron'ny mpanohitra GPPO nandritra ny filankevi-pirenena amin'ny tanterahany androany. Dia mbola fandretrany miarabantsika any an-tokantrano manaraka tsapaka vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarahaba tompoko lasa tompoko fahavelomanasantsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany indro arovinantsika ny lohateny ho arahantsika androany. Niatra nanomboka androany lalàna tsy fifohana sigara amin'ny toerana mihidy ivezivezen'ny sirampambem-bahoaka iarany sazy fataovana lamandy 5700 ariary manomboka androany ireo olona rehetra tratra mandika io lalàna io ho ny ofisim-pirenena miady amin'ny fifohana sigara na ny ofinalat. Ary farany dia niaiky androany ny minisitry ny fanjarianany tany fa ny fomba fiasan'ny mpiasa eny anivon'ny sampandraraha misahana ny fananan-tany no mahatara ny fikarakarana ny taratasy momba ny tany. Famelohany idirantsika amin'ny andinindiny vaovao dia isan'ny vaovao nisongadina androany ny fahitana afo miredareda teo amin'ny tokotany Ambotsiroatra. Tairana onko ny mpiasan'ny ministera sy ny mponina izay mipetitra ka manodidina Ambotsiroatra ny tolakandro teo raha nahita setroka nivoaka ny lapana Ambotsiroatra fotoana fohy taorian'izay dia nahitana lehilahy fo nivoaka tazana avy aty ambony maro moa no nihevitra fa nirehitra ny lapana Ambotsiroatra raha nizavanseho nefa dia niazo teo andamosin'ny lapa ity ndrehitra ity ary sy niredareda nanakatra ny lanitra ny afo tonga tena toerana mihitsy ny mpamonjivoina misa telo raha ny vaovao ray dia tsy ny lapana Ambotsiroatra nirehitra fa ireo zava-maniry manodidina ny afo niainga atao amin'ny tokotanin'ny lapa izay nihitatra avy eo no nipaka tamin'ity azo ity izay niteraka ny lehilahy be nivoaka ny faritry ny lapana Ambotsiroatra raha nambaran'ny sekretera jeneraly ny fiadidianany repoblika moa dia avy amin'ny trano azo fametrahana azo fako teo akaiky ny lapa no niaingan'ny afo izay raha tsikarotsika dia misy fefy miodidina zany hoe tsy azo aleha zany ny toerana iny teny zany no mipotra la afo dia nahazo a la sipre lavabe itsy izay natonga n'la afo ny lelalela mety ho hitany rehetrarehetra angambanyizay teo ny eo moa dia efa natsona ny mpamonjy aitrano dia nalaky tonga satria tamin'ny dimy sy valo minitra dia efa tonga teto ny mpamono afo dia tamin'ny dimy sy fahatelo na tamin'ny dimy sasalatsaka dimy teo a maty ny afo nitihana homariana sady zany a dia tsy ny lapa akory no nirehitra satria ny lapa dia io hitanareo io fa mbola mijoalajoala io a tsy ny lapa no nirehitra fa trano hazo kely ao anatin'io fefy io zay borao nampiasaina taloha ho an'ireo zay mamboatra n'la lapa hazo itsy ambany itsy mariana fa misy trano hazo anankiroa ao dia ny anankiray zay tratra ny afo zay dia nahazo an'la sipre araka nyvoalaza teo efa maty moa zany ny afo tamin'izay tamin'ny dimy sy fahatelon'izay dia atreto aloha zany dia mbola manao ny mandeha ny fanadiadiana momba ny mety ho natonga izay afo ny rehetra zay satria to anatin'la trano hazo tao moa zany ny poiran'la afo fa ny anton'ny poirany aloha zany mbola tsy hita atreto fa mbola ny fanadiadiana no mamoaka an'izay mariana ihany koa fa ao anatin'io toerana zay mifefy io dia tsy misy olona afaka mivezivezy raha ny fahazahoana azy aloha atreto a dia fakofako ambina hazo zany ambina planche salamy zany fakofakona hazo zany no ao anatiny fa tany am-piandohana zany izy io borao rehefa ela moa zany tsy misy olona miasa ntsony ao. Eo amin'ny lafiny politika kosa indray mitaky ny amerany fanjakana daty mazava amin'ny fametrahana ny rafitra mpanohitra ny vondron'ny mpanohitra GPPO nandritra ny filankevi-pirenena tanterahany androany. Mila faritana mazava ny toerana misy ny mpanohitry indrindra tao aorian'ny fanapahan-kevitry ny RCC fa tsy maintsy avy amin'ny parlamenta ihany no hakana lehibe ny mpanohitra ho hiatrehan'ny GPPO takian'ireto mpanohitra ireto ihany koa ny fametrahana fandarana asa sy daty hamahana ny olana ara-tsosialy sy ny fiarovana ny ainy mponina sy ny fananany vokatry ny tsy fandriam-pahalemana. Mirindra Andriambilolina, Ivra Sata. Olana eo amin'ny safidy politika no tsy mampandeha ny firenena amin'izao ho nivondry ny mpanohitra GPPO nandritra ny filankevi-pirenena voalohany no tanterahan'izy ireo androany. Isan'izany hoe ny mpanohitra ny fandaharana sapetraky ny governemanta izay tsy mifototra amin'ny vahaolan'ny krizy.
Manome vahana ny fahalalahana miopapana na ny ekstraliberalisma fotsiny ny fanjakana dia mihevitra fa ampianarenana ny firenena izany, hoy hatrany ny mpitondra teny ny GPPO ary Naivra Samuel. Toerin'ny ity vondrony mpanohitra ity ihany koa ny toetry ny mpitondra mangataka sy miatehatra amin'ny firenena ny ivelany. Mangataka ny fitoram-panjakana izay amin'ny fepetra mazava ary fahamana farany zaingana ny problema ny sosialim-bahoaka eto amin'ny firenena. Mahantra ny vahoaka, sahirana izy, tsy manana ny koanina, tsy maintsy alamina maiky io. Raha tsy manio ny fanjakana dia mitarika fahavoazana ho azy izany. Ny faharoa dia ity, ny fametrahana fitsipidalao mazava eo amin'ny fandriam-pahalemana insécurité humaine ny hamanana izany farany zaingana fa tsy hanaovana sarinady na resaka tsotsotra Jerosy sy ny namany mba hahatonga ny vahoaka malagasy ireo manontolo afaka hiary ny zoma olona anazy sy hiary ny fananany eto amin'ny firenena ny fitoram-panjakana. Fahatelo, ny taona ny fitoram-panjakana ny GPPO avy hatrany amoaka tableau de bord national, izany hoe ho aseho any ampabe maso ny comptabilité de l'état. Raha tsisy ny mpanohitra atsona amena hevitra anao contre-proposition sy contre-pouvoir amin'ny ady hevitra manontolo eto dia tsy tafavoaka izany ary tsy mitondra makaiza. Mangataka ny fahafahany maneho hevitra amin'ny hainao manjerim-panjakana ihany koa ireo mpanohitra amin'ny GPPO, hoy hatrany Arnevra Samuel. Nambarany fa manomana sahady ny fandraisana fitondrana amin'ny alalan'ny fifidianana ireo antokom-panohitra amin'izao. Ny fampianarana ny maha-olom-pirenena mba hampitovy lenta ny herin'ny mpanohitra amin'ny fanjakana, ny fitakiana amin'ny fanjakana ny fanatanterahana ny etaetan'ny mponina ary ny hoarifany ny fitondrana rehefa misy tsy mety no imasoan'ireo mpanohitra amin'izao, hoy hatrany Arnevra Samuel. Natao androany ny filan-kevitra voalohany ny GPPO izay niovanarana ho vondrona toko-politika mpanohitra ho amin'ny fanorenina fiarahamonina afaka, fitovian-joa ary firaisankinam-pirenena. Rehefa niady tonandritry ny telo volana, verina indray ny fandarana l'invité du Zuma manomboka ny Zuma 3 Oktobra. Hiatrika voalohany any Iontina Real sy amin'izao fidiran'ny l'invité du Zuma izao ny Dr Jean-Louis Robinson, kandida nahazo ny laharana faharoa nandritry ny fifidianana filohan'ny repoblika. L'invité du Zuma arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny 3 Oktobra manomboka amin'ny 8:00 alina. Aza tonina araka izany fa dia hoarahanao amin'ny tapany faharoana izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ny fandaharana l'invité du Zuma taoriany ny fialan-tsasatra izay fandaharana izay ho an'ny ity androany ity dia ny docteur Jean-Louis Robinson izay kandidat filoham-pirenena nahazo laharana faharoa finandritra ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny tanterahana farany teto amin'ny firenena no ho vahiny Ontina Realy. Eo ny vaovao politika hatrany dia ny lalàna no arahan'ny fanjakana ho ny ministry ny an-tany sy ny fanapariam-pahefana manohan'ny fanapaha-kevitry ny HCC amin'ny ametrahana parlementaire ho lehibe ny mpanohitra. Tsy maintsy apetraka eto amin'ny firenena ao anatin'ny fanarahan-dalàna ny toeran'ny mpanohitra amin'ny firenena repoblikana Madagasikara, ho hatrany ny ministry ny an-tany nambarany fa tsy mbola voafaritra aloha hatreto raha toa ka ovaina. Araka ny fanapaha-kevitry ny HCC, ilay lalàna mamaritra ny mpanohitra eto Madagasikara. Mirindra Rebolona Ifarasata. Mitohy hatrany ny fanateran'ireo antoko politika ny taratasy mampanohitra azy ireo eny anivo ministeran'ny an-tany amin'izao. Ampolon'ireo antoko politika milaza ho mpanohitra voasoratra eny amin'ny anteny mirapirenena. Nambaran'ny HCC anefa ny 7 septambra teo fa amin'ireo mpanohitra voafidim-bahoaka efa eo anivon'ny anteny mira ihany no hisintomana ny ho mpitarika ny mpanohitra sy solotena azy ireo anivon'ny anteny mira. Araka ny fantatsika izany efa nisy ny fangatana ny hevitry ny fitsarava amin'ny lalam-panorenana izany mahakasika ny lalàna zay efa nisy izany amikasika ny opposition ho hitantsika manaraka eo angamba hoe ahoana ny fandehany fa ny zava-misy dia izao hoe ny fanjakana ankehitriny a dia manaja zay sata maha-republikana zay, ny fanjakana ankehitriny a dia manaja zay fahasamihafana fomba fijery zay ary tsy manda akory ny sy ny opposition ary zara aza misy ny opposition satria ny hevitra tsy azo avy tsy amin'ny hafa ary tsy tompo teny fantatra ny fitondram-panjakana fa hoe izy ihany no manana ny marina ka ilaina ny fananany opposition fa ao anatin'ny lalàna manan-kery no tokony anaovana an'izay opposition fanoherana zay mba hisiny filaminana foana satria azadino fa firenena repoblikana antsika, firenena tan-dalàna antsika ka na dia misy ny fanoherana ao anatin'ny lalàna no anatanterahana zay fanoherana zay. Mbola tsy voafaritra loatra eto raha toa ka ovaina araka ny fanapaha-kevitry ny HCC ilay lalàna mamaritra ny mpanohitra, hoy hatrany ny ministry ny atitany.
Ny lalana izay mamaritra fa ny mpanohatra no mitambatra ary mijoro vondrona iray hifidy noho lehibe ny mpanohatra isolotena azy ireo eo anivon'ny parlementa. Fa mbola sahirana i Madagasikara na dia efa tapitra azy ny Teresa Mita hoy ny masovoa Alemana androany. Mitavozavoza i Madagasikara eo amin'ny fanatanterahan'ny fifidianana ben'ny tanàna hoy ny masovoa Alemana miasa sy monina eto Madagasikara. Mbola tsy voarafitra ihany koa ny PND na ny drafitra nasionaly ho an'ny fampandrosoana nanolotra vola 8 miliara ariary ny firenena Alemana ho fananana ara-bola sy ara-teknika ny firenena malagasy. Nankarazana androany moa teny amin'ny Villa Perla Ambatroka ny fetim-pirenena Alemana. Fitiavana Doni ary Fidrakotomanala. Mbola mitohy ankehitriny ny fahasahirana an'i Madagasikara na efa miverina amin'ny sehatry ny ara-dalàna aza hoy ny masovoa Alemana Harald Kerig. Anisany nahazoan'i Madagasikara kihana mafy tamin'ny Alemana ohatra ny fitavozavozana amin'ny fampandehanan-jara-politika toy ny fifidianana ben'ny tanàna. Mbola manjavozavo ihany koa hatreto ny drafim-pampandrosoana ny PND. Miverina ankehitriny ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny firenena malagasy sy ny Alemana araka ny fanambaran'ny masevoan'ny Alemana miasa sy monina eto Madagasikara. Nous sommes heureux d'avoir pu également reprendre la coopération et rétablir le dialogue sur le plan politique ainsi qu'au niveau de la politique de développement. L'Allemagne est disposée à soutenir activement le gouvernement malgache pour d'importantes étapes qu'il reste à réaliser et certaines failles encore à résoudre, telles que le plan national de développement. Nampanantena ny anampy an'i Madagasikara amin'ny fanarenana ny fireneny Alemana androany. Ny 20% ny fanampiana avy amin'ny vondrona Européenne dia avy amin'ny firenena Alemana avokoa. Pour ce faire, l'Allemagne mettra à la disposition de nos partenaires malgaches un montant de 32 millions d'euros pour la coopération technique et financière. Ainsi, nous nous retrouvons à un niveau de notre soutien avant la crise, nous montrant ainsi clairement notre disposition à appuyer Madagascar dans sa poursuite au développement durable. De plus, nous allons réactiver 17 millions d'euros qui avaient été gelés durant la crise. Permettez-moi d'ajouter que 20% des moyens financiers de l'Union européenne en faveur de Madagascar proviennent du budget allemand. Par ailleurs, l'Allemagne figure parmi les plus importants contributeurs au programme multilatéral des bailleurs, comme les Nations Unies, la Banque mondiale et la Banque africaine de développement. Nankalazaina androany tetsy amin'ny Villa Perla Ambatroka ny fetim-pirenena Alemana, isan'ny tonga nanatrika izany ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernement sy ireo masovoa vahiny miasa sy monina eto Madagasikara. Fahotanterahana ny 20 novembra ho avy izao ny fifidianana ireo mpikambana vaovao andrafitra ny filakefitra ambonin'ny mpitsara na ny CSM. Efa nisokatra ny 15 septambra teo ny fametrahana ny taratasy filatsahako fidiana nametra ka masotsivana vaovao ihany koa ny komisiona misana ny fifidianana ary tsy maintsy efa mpitsara efa niasa 8 taona faharivakeliny no afaka mirotsaka hovidiana ho mpikambana eo amin'ny CSM izay aritra 15 ny fampelezan-kevitra ireo kandida izay nafendro ny fepetra. Fitiavana Tony ary Fidrakotomanalina. Ny farana ny 3 aogositra lasa teo ny tao ampiasany ireo mpikambana amin'ny filan-kevitra ambonin'ny mpitsara na ny CSM. Anisan'ny andraikitry ny CSM ny manara-maso ny fitsipi-pitondratena ny mpitsara sy ny fisondrotan'ny galoana raha ny fanazavan'ny talemy andraikitra ny fitsipi-pitondratena sy ny etika eo anivon'ny CSM. Efa nisokatra nanomboka ny 15 septambra lasa teo ny fametrahana taratasy filantsahan-kofidiana. Tsy farana kosa izany raha tsy ny 13 oktobra amin'ny 4:00. Nisy ny masotsivana vaovao napetraka tamin'ity fifidianana vaovao ity. Tsy manan-kery afaka mirotsaka ho kandida ireo mpitsara efa niakatra conseil de discipline na ny CODIS voasokajy ao anatin'izany ihany koa ireo mpitsara efa nahazo taratasy fampitandremana fotsiny. Isan'ny masotsivana vaovao napetraka ihany koa ny fitakiana fa tsy maintsy efa nanao asa mpitsarana 8 taona vao afaka mirotsaka hovidiana. Tombanana ho ny 15 oktobra izao ny fandiniana sy ny fisivanana ireo taratasy tonga eny amin'ny komisiona misana ny fifidianana eny amin'ny CSM. Everina hivoaka ny 20 oktobra izao kosa ny famoahana ny lisitra ireo kandida na hafeno ny fepetra rehetra. Aharitra 15 ny fampielezan-kevitra anomboka ny 18 oktobra hatramin'ny 12 novambra 4:00 izany.
Igadina ny 20 novembra izao kosa ny fifidianana ireo mpikambana vaovao ao amin'ny filankevitra ambonin'ny mpitsara na ny CSM. Fa niatra nanomboka androany sy ny lalàna tsy ifoana sigara amin'ny toerana midy ivezivezeny ny sarababem-bahoaka. Iarany sasy fandoavana lamandy 5700 ariary manomboka androany ireo olona rehetra tratra mandika io lalàna io raha nambarany ofisy pirenena miady amin'ny fifoana sigara na ny ofnalat efa misy ny vondrona manokana ahitana ofisier de police judiciaire izay napetraka anome contravention ireo rehetra tsy manara-dalàna aloha eny anivon'ny polisy avy eo ny sasy ka ity farany no mandrotsaka izany eny anivon'ny kitapom-bola mpanjakana atreto nilaza ireo mpivoaka sigara fa tsy mbola resy lava lahatra vavaholana amin'ny ady amin'ny tifoana sigara ny fampiarana io lalàna io mampidiny andrembolola soelarantatoavelo tsy vaholana ny fandrarana ny fifoana sigara amin'ny toerana voafehy fifamezivezeny ny sarambabem-bahoaka hoy ireo mpifoaka sigara sendranay androany hiteraka fandaniana andro hoany ireo mpifoaka sigara ny fampiarana ny lalàna mikasika izany fa tsy hahafoana ny fifoana sigara eto madagasikara izay zay mampieritreritra na mahatonga namanontany anareo hoe 12,500 no tsy azy foana sigara nefa n'ilay izy a le mpivarotra nefa nitony varotra ihany zay koa nefa mbo te hivoaka sigara tokony le anyan'le tena fohy be mihitsy zany tokony foanana le anyan'le fohy be an'le izy zay vao hoe tsy mivoaka le olona satria tsy hitazy anao an'le izy satria any mpivarotra misy tsy maintsy mividy le mpivoaka mahatsiaro izy e tokony foanana zany le ny mpivarotra raha ohatra hoe foanana zay raha ohatra zao aty amin'ny toeram-piasako zany ohatra hoe ta hivoaka dia ndeha ody any an-trano ave hivoaka an'le izy sa hoe aiza metimety amin'le izy androany noho ny hatra eto madagasikara ny lalàna tsy fahafana mivoaka sigara amin'ny toerana voafefy ifamezivezen'ny olona lamany 5700 ariary no alohandreo rehetra tratra tsy manara-dalàna vondrona manokana hitany officier de police judiciaire no isana ny fanasaziana amin'ny fizarana contravention hoy ny ofinalat alohany amin'ny polisy avy eo lamandy io izay mirotsaka any amin'ny kitapom-bola mpanjakana ireo tompona trano fisakafoanana sy ireo toerana voafehy fifamezivezen'ny olona no mampilaza io vondrona io ny amin'ny fisiny tsy fanaran-dalàna efa nisy ny fanentanana natao teny amin'ireny toerana ireny sy ny zarana laharan-tarobia hafana miantso ny vondrona amin'ny fotoana rehetra raha nambarany ofinalaty hiatra manomboka androany arak'izany io lalàna io ireo tompona zaika ny tela mpisakafoanana sy telana fandraisam-bahiny ireny zany a dia tokony hanalany ireo sandy re ao anaty toeram-piasany zany dia ametaka an'la autocola mandrara mifoana sigara dia hanentana an'ireo mpanjifa ao aminy mba tsy mifoaka sigara amin'ny toerana io etsika fanentanana sy fizarana ireo taratasy fampafantarana nanamariana izany tamin'ny faritra maro hoaniny teto andrenivohitra efa nahitany ireo marika famantarany ireo avokoa androany ireo tranombarotra ireo toeram-pisakafoanana eny fa na dia anatiny ireo fiara fitateram-bahoaka azy eo amin'ny vaovao ny toekarena kosa indray ny tsifisiny finiavana avy any amin'ny fanjakana no mbola mampisy ny fanondranana sy fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo andramena amin'ny faritra maro eto madagasikara hoy noko mety misahana ny fanohanana ireo valan-javaboarina ny kozap ao marontsetra tsisy samampiantra ny lalàna misy ny fanjakana dia mahafantatra ireo tomponantoka amin'ireo fandranana antsokosoko ireo hoiatrany kozap misy ihany ko ireo sampandraraha izay misana ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ireo sambo toy ny fahatseranana izay nakatony fanjakana ka mampanjakany kaboraraka hoy ity komitity mampidiny andrembolola joelrantatoarvelo anisan'ireo faritra mbola hitana fitrandrana andramena miopapana amin'izao fotoana izao i marontsetra efa saika ripaka avokoa ireo alana andramena ny antoerana araka ny fitaraina ny kozapo marontsetra anisan'ny paikady ampiasain'ireo mpandraraha amin'izao ny fandinana ireo tahirina andramena nanan'izy ireo noho ny fampiasam-bola betsaka ny antoerana mora ho andreo mpandraraha ny manondra n'ireo andramena ary manolo izany ao anatin'ny fotoana voafetra rehefa misy ny fanaraha-maso aorian'izay tsy misy fiovana ny isan'ireo tahirina andramena ho an'ny kozap ny fanjakana no tsy mandray ny andraiky ny adiny amin'ny fitrandrana tsy ara-dalàna ireo asarobidy eto madagasikara na dia mahafantatra ireo tsy fanaran-dalàna sy ireo tomponantoka amin'izany aza ny fanjakana tsy vonona anao ny ametriky ny ara-dalàna satria ny mpanao ny andramena dia olona mpanambola olona ny anatra dia azay manana fandraisina fanjakana fa nazay ao marontsetra zao tsy manana droit mampiasa an'io fa zay olona mpiavy tena hoe raha misy ny manao an'izy zany dia ny mpanapakazo angamba dia olona vitsivitsy ao an-tanàna zay ny manao an'azy
tsy vonona izany fanjakana fahitavany azy satria hafa ny zavatra hoe atao teoria, hafa zavatra tenenin'ny vava, hafa ny zavatra hitany amin'ny antoerana. Mila sipana tsiny ireo lalàna iadiana amin'ny fanondrana ny tsokisokiny azo sarobidy anamorana ny fampiarana hoy ny vondron'olona fotiny. Anamafisana ny fomba fitantanana ireo asarobidy eto Madagasikara, misy amin'izao fotoana izao ny fandrafetana ny drafitra manokana amin'ny fe ireo asarobidy. Saika miompana amin'ny fanitsiana ireo fepetra notakiany sitesy ny fandrafetana ny drafitra ataon'ny fanjakana hoy ny fanazavana. Ahoana izany ny lamin'asa izay apetrakantsika eto toerana mba tsisy ho very eny an-dalana ny tahiry rehefa hoetsehana raha izay. Faharoa, inona daholo ny fehezan-dalàna hitantanana an'ireo ka ho tonga hatrany amin'ny fahamaizana an'ireo olon-dratsy mikirakira tsy ara-dalàna ny andramena. Fahatelo, ahoana ny paika ny fitsipika hitantanana an'ireo tahiry rehetra ireo mba ho fantatra na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona hoe aiza ary ohatrinona ny vidiny, ohatra ny ahoana ny habeny, ohatra ny ahoana ny lanjany. Anisan'ireo mandray anjara amin'ny tsy fandrafetana ny drafitra fitantanana ireo asarobidy eto Madagasikara androany ity ny solotenan'ireo vondron'olona fotiny, ireo mpitantana valajavaboary sy syndika, ireo mpamatsy vola ary ny ministera. Amin'ny farany ity volana ity no vita ny tapany voalohany amin'ny drafitra izay tolotra ny sites. Fepetra fanamana faingana ny fanisan'ireo tahiry andramena sy ny fivarotana izany. Fa niaiky androany ny ministry ny fanazarenan-tany fa ny fomba fiasan'ny mpiasa ny anivon'ny sampandraraha misanany fananan-tany no mahatara ny fikarakarana an-taratasy momba ny tany amin'izao. Anisan'ny mampihitatra ny fotoana fikarakarana ny taratasy ny tany ihany koa ny tsy fananany tompon'ny tany ny entimanana amin'ireo sarany tsy maintsy aloha amin'ny fikarakarana ny taratasy ny tany. Raha ny anambara ministry ny fanajariana ny tany hatrany hofamana ny olana mahakasika ny taratasy ny tany amin'izao dia izy ny fanomezana maimaim-poana taratasy fanamarinana ny fananan-tany na ny certificat juridika sy ny taratasy fananan-tany na ny titre mandritra ny herinandro ny fananan-tany ho tanterahana ny fito hatramin'ny 1 oktobra etsy amin'ny lapany tanàna Analakely anitra Rahalalarosoa eo amin'ny San Joel Ratsatorovelo. Ny tsy fahafantaran'ny olona ny lalàna momba ny fananan-tany no miteraka ny fahasarotana amin'ny famarotana na famindrana tany amin'izao raha ny nambarany ministry ny fanajariana ny tany. Mivadika olona tsy ara-dalàna tanteraka ireo olona mipetraka maharitra teo amin'ny tany nefa tsy nahavita ny karakara ny antota taratasy rehefa misy olona hafa nahavita taratasy ary mitonona ho tompon'ny tany hoy hatranny ministera. Ny akiany koa ny ministry ny fanajariana ny tany fa misy andraikitry ny mpiasa ny sampandraraha ny fananan-tany ny fitarazon'ny fikarakarana sy fanomezana ny taratasy ny tany amin'izao. Misy ihany ny mpiara-miasa izay manasarotra an'izany zavatra tokony hamoraina ary izy rehefa asarotina dia mahakivin'ny olona izay, dia eo koa ny resaka ara-bola satria misy ny droit dia anao an'la mutation la olona dia tarany nefa misy lalàna mifehan'izany a dia misy pénalité zany io a amin'ny zavatra zay atao. Io zany mba ezahana amin'ny herinandro io hoe mampirisika an'la olona hoe rehefa ny vidinao la izy dia ataovy ny mutation anao a. Ho famahana ny olana amin'izao sy hanazavana amin'ny vahoaka ny lalàna nyfeny fananan-tany anatanteraka fifampiresahana ny vantana amin'ny vahoaka manana olana sy manana vahaolana ny mpiasan'ny fananan-tany mandritra ny herinandro ny fananan-tany ho tanterahana ny 7-10 Oktobra eny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Ho apetraka ihany koa ny politika manakaiky kokoa ny vahoaka. Isy ny fanafoanana ny sazy noho ny fataran'ny fanatanterahana ny taratasy famindrana ny tanjy na ny antsoina hoe mutation mandritra ny hetsika. Isy a fanafoanana ny reny sazy a noho ny fahatarana ny fanoratana na ny famindrana fananan-tany. Izany hoe raha zavaiko kely mikasika an'izay dia ny hoe raha tara enim-bolana ao arinany nahavitany ilay taratasy a ny fanoratana azy any amin'ny sampandraran'ny fananan-tany a dia misy sazy avoaka amin'izay fotoana izay a dia isaky ny tara enim-bolana iny fahatarana iny a dia mitombo foana ilay sazy. Dia amin'ity herinandro ho an'ny fananan-tany ity izany dia foana daholo a izay sazy izay a. Afaka mandray sy manazava ny olan'ny mponina ihany koa ny mpiasa eny anivon'ny sampandraraha ny fananan-tany eny amin'ny distrika samihafa mandritra ny herinandro ny fananan-tany hoy hatranny ministera ny fanajariana ny tany. Eo amin'ny lafiny sosialy izay hatrany mitaraina ireo mponina ao Amboibato Amboipo fa misy olontsotra mibody ny toerany fiantsonan'ny fiara nomeny kommune ny ifokon'olona ao an-toerana.
Efa nahazo lalana avy amin'ny kommune anadiontany sy ampiasa izany ho toerana fiantsonana fiara nanomboka tamin'ny taona 1975 ho ny fitantaran'ny mponina eny an-toerana. Tsy nisy nampilaza kosa nefa izy ireo mahakasika ireo olontsotra mamaritra ny tany amin'izao fotoana izao. Etsy ankilany dia milaza ireo olona mangataka ny tany fa tsy mbola nisy toeram-piantsonany fiarabokon'olona ity tany ity no efa nangatahan'izy ireo. Fitiavana Dony ary Fidrakotomanal. Fibotoana tany no entin'ireo fokon'olona mamaritra ny fihetsik'ireo olona tonga aka ity toerana fiantsonany fiara eto amin'ny fokontany Amboibato Amboipo ity. Araka ny fanazavan'izy ireo, fananan'ny fokon'olona ity parkinina mirefy 13 ara ity nanomboka ny taona 1975. Nambaran'ny fokon'olona fanomen'ny kommuna ho hajarin'ny fokon'olona ny tany ho fitadiavam-bola ho an'ny parkinina sy ny toerana fialam-boly ihany koa. Tokony izany ndrareo satria naverina tamin'ampanjakana ity tany ity tokony hanao isy afisazy izany eo milaza fa nangataka ry zareo. Ka raha tsisy manakana dia afaka azony zareo ilay tany fa tsisy an'izay zavatra fa tonga dia borina azy androany ilay izy ka izay no tsekena fokon'olona sy ny tompona tômôbily eto amin'ity toerana ity. Dia ny kommuna nanao hoe parkinina izany io tamin'ny 2012 fa tsy mahazo manao fananganana io aloha nareo. Ankoatra izany, nambaran'ireo fokon'olona fa tsy nisy ny fampilazana mialoha ny fanesorana amin'ny toerana fiantsonan'ny fiara na avy amin'ny fokontany izany na avy amin'ny kommuna ihany koa. Efa tonga teny an-toerana kosa ny mpandrefy tany vao nahalala ny fokon'olona fa misy hividy ny tany. Izaho maha-olontsotra anahy izany a, mahafantatra hoe borinazy izany mila fokontany, mila riverain. Izany an-daniny roa izany samy tsisy tonga eo fa dia bodingerina fotsiny hoe andehanao borinazy dia tsy mety. Tena tsisy fampilazana aloha izany fa efa olona efa mpandrefy tany mpiasan'ny topo tonga maraina eto vao mifampilaza hoe ny aiza no refesina. Fa raha mifanjakana ny mila an'ilay tany hoe ho anaovan'ny fanjakana zavatra ity a, tsy afaka ny ady amin'ny fanjakana izay. Fa raha ho an'olona hoe hametsifetsy an'ilay vahoaka fotsiny dia tsy hanaiky ny fokon'olona. Milaza kosa nefa nisy olotenan'ny olona hividin'ny tany fa nampilaza mialoha tamin'ny fokontany izy ireo vao tonga teny an-toerana ny mpandrefy tany. Nanamafy ihany koa nisy olotenan'ny olona hividy tany eto amin'ny fokontany fa tsy mbola parkinina ity tany ity tamin'ny fotoana nanaovan'izy ireo fitsiriana mialoha nividianana ny tany. Nangataka an'io tany io a tamin'ny 1999 dia araka ilay lenteur administrative moa dia izao vao tonga amin'ny stade ny borinazy. Tamin'ny idina tety ny première reconnaissance tsy mbola nisy parkinina teto ary ilay olona ary hoe tamin'izany tany mbola hoe mbola tany naloto izany teto hoe alao lazaiko mihitsiny mbola kiriritra lany teto ny nangatahana ary misy procès verbal milaza an'izay any anatin'ny dossier n'io fangatahana tany io. Rehefa nanontaniana ny fokontany, nilaza ny tompony andraikitra fa efa nampandre ny fokon'olona ny alarobia lasa teo izy ireo fa isy ny olona hividin'ny tany ka tonga andrefa izany amin'n'ity herinandro ity. Fa tsy mbola tafiditra anatin'ny tsenan'ny petite vitesse hatramin'izao mpiratra antsisin-dalana. Mbola matratra hatrany amin'ny efajato hatramin'ny dimanjato ireo mpivarotra mivarotra eny ambonin-dalana eny amin'ny petite vitesse. Fifampiresahana fa tsy fanarahana no natao niaraka tamin'ny kommuna mahakasika ny fandaminana andreo mpivarotra eny amin'ny petite vitesse hoy ireo mpiandraikitry ny tsena na izany azy. Efa nanomboka nametraka lamina ireo mpiandraikitra eo anivon'ny tsena mba hampianana ny fitohanan'ny fiara eny an-toerana raha nambarany lehibe ny tsena. Fanetedinina eo amin'ny sarin'ny Ivrasata. Misy ireo mpivarotra izay efa nahatsapa tena ary niditra ao anatin'ny tsena na dia mbola vitsy aza hono lehibe ntsenina. Ny hafa kosa izay mahatratra eo amin'ny efajato hatramin'ny dimanjato eo dia mbola tsy voafehy ary mbola mivarotra eny an-dalambe hoy izy. Na eo aza ny nambarany fanoezana napetraka ny amin'ny sisin-dalana izy ireo mba tsy hisian'ny fitohanan'ny fiaraintsony. No marin'ny lehibe ntsena fa ny tsy fisian'ny mpivarotra mbana ny arabe ireo no tena nahatonga ny fitohanana eny amin'ny faritra petite vitesse iny. Ireo mpivarotra tavela eny amin'ny sisin-dalana nefa dia efa voasoratra anatin'ny lisitra ara-dalàna tokony hanana toerana eo anivon'ny tsenany petite vitesse ho lehibe ntsena. Nambaran'ireo mpivarotra fa miandry ny fandaminana sy ny fanamboarana ntsena izy ireo mialoha ny idirany ao anatin'ny tsena. Mahatonga ilay olona tsy metitra vao miditra ianao dia tapaka azy ny hita. Dia raha olona tokony hiditra hijeriny entanao ary tapaka azy ny hita any aty ivelany dia tsy mahalafo izany aho. Dia mbola mikorotana be dia mbola manamboatra an'izay zareo vao afaka miditra ao zareo. Mbola tsy afaka miditra ao anatin'ny tsena izay rehetra fa miandry ny fanamboarana hoy ireo mpivarotra. Manantena toerana eny amin'ny villa ihany koa anefa ireo mpivarotra rano nambarany.
La fumba vau afatantera ca ni fan tufan, ni chan weva mis nivelan multifonctionnel chiwaki, sin nasseur d'asseur plus, et tiam ni etika la grande braderie de Madagascar, artio di swanzar e zaitio tung, engen enyan tuiran. Afakamanoni asani friteuse, azonovana gato, azonja una varsi, sakaf malu sakarazan en kyu, iti vlan iraiti, afanam karakar, karazan sakaf marto ni rugai, siro karazan akruditekus, ni nasseur d'asseur plus, efa madiva utapch, iretu ftovana iretu, izayafanam karakarasakaf. Et nous avons été loin, et nous avons été la grande batterie de Madagascar, et nous avons été très loin, et nous avons été très loin. Alors, si nous avons été très loin, et nous avons été très loin, et nous avons été très loin. Ivantovandreo mpanjifa tonga etsy amin'ny etsika la grande braderie ny fividianana ny vilany siwaki izay antsoina hoe multifonctionnel no ity fitaovan-dakozia ity ahafahana miketrika karazan-tsakafo. Tonga eto Madagasikara izany ilay vilany multifonction izay marika siwaki misy 2 ans de garantie. Mariana moa izany fa io vilany io dia mavita zavatra marobe isan-karazany. Afaka masolo rice cooker izy io, afaka masolo yaourtière, friteuse, afaka anaovana roti, gâteau, andrahoana vapeur, be dia be ny zavatra vitan'izy io izany. Dia efa be dia be ny olona naka, dia mifarombaka mihitsy izy ireo, dia vitsy kely izany sisa le stock, dia izay mbola tsy nahazo ka liana amin'ilay izy izany dia tonga avaingana fa sao dia tsy mahazo nareo. Dia ankoatran'izay manao facilité de paiement konko izany izay. Akoatra vilany multifonctionnel io, ilaharan'ireo mpanjifa eo amin'ity toerana ity ihany koa ny nasseur d'asseur plus, fitaovandray ahafahana mikarakara sakafo maro ihany koa. Ninina zavatra tianao voasana, hatrany amin'ny mangahazo ka miafaratra amin'ny mananasa dia mety avokoa ilay izy. Mbola manampy antsika indray izy amin'ny alalan'ny fanaovana sary faran'izay manify kely ohatraohatran'izao. Misy an'ity aminao bokala anankiray dia misafidy amin'nyreto fotsiny tsika, manana anao table de travail anankiray Poussoir de sécurité en créer au vent dans la cigarette sous tapac. Après nous être fous en tête, marquons nos réflexes. Guimau et fruits. Après ta quête fous nous aider. Après ta cousine Zaya, après celle de Zaya. Reste notre tunnel fous. Marque cigarette ouverte dans nos dents. Marque fromage. Marque cigarette charcuterie. Marque nos réflexes mortadella. Nininna zavuta tia cigarette wawa. Dimiette à full easya. À nos rugais cigarette. C'est notre cigarette mano zavuta. En créer ouverte. Reste cigarette après nous toi. Après celle de Zaya fous nous. Scaf cigarette en dalle easya. Vite en lai. Rugaisika manara-penitra ohatraohatran'izao. Miala iny misy karazana mandolina miaraka aminareo mipetakysika ohatran'izao eto fosiny ity rehefa mipetaka eo iny ohatra afaka anareo manao an'ilay asary faran'izay manifinify kely. Dia fanadihadiana ihany koa ny eto Mahamara izao fotoana fampilam-baovao izao. Isaorantsika tany an-tokantrano araraka izany hatramin'ny farany izay mena dama amin'ny fotoanao antsika amin'ny herinandro indray veloma tompoko. Veloma tompoko.